faliana ry avina malala zontsika miona toy zao hatrany ny am'tongronandro mpasoavana meny tompo atsika zontsika miainy ten'andriamanitra mandrany efatra tsara koa sakafom-panao antsika ho aminareo zay voantsony Jesosy Kristy maran'andriamanitra sady voantsony masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo amen. Alarobia 20 aprily 2020 vanjinantsika ro hevitra manao hoe mpandresiny tompo andeha riavana idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Anahatranao r'andriamanitra mpanjako sy ankalaza naranao mandrakizay dory, ankalazanao isan'andro aho sy idera naranao mandrakizay dory. Lehibe Jehovah ka tokony iderany indrindra ary sakatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy idera ny asanao amin'izay mandimby azy sy anambara ny asanao lehibe. Laza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao magaga ny saintsangio. Ny hery ny asanao matahotra ny tenen'ny olona ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Anona ny fahatserovana lehibe ny fahatsaranao izy sy iobo ny fahamarinanao. Amen.
ivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavanao, misaotra anao zay nitahiry anay, fa no famindram-ponao sy ny fitiavanao natozao anay. Koa mankalaza anao zay, midera, eny mame voninahitra anao, ry tompo tsara. Mamelany fahatsonay nataonay teo anatrehanao, vonoiny elokay, afao zay. Mangataka fananao masina zay asa mahery aty anatinay, andraisany niantra anao amin'ny alalan'ny mofonainao anay indray, fampandresy ianao. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay nanaovanay mivavakay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny tinitery avy namalala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 3:30, ny 5:20 ka hatramin'ny 2:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Indro mason'i Jehovah mitsindro izay matahotra azy, dia izay manantena amin'ny famindram-pony. Fa nafaka ny fanahany amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry Jehovah, famonjenantsika sy hampingatsika izy. Fa izy ny hifaliany fontsika, satria ny anarany masina mitriketsika. Jehovah, aoka amin'ny famindram-ponao hitoetra aminay, araka ny anantenanay anao. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay mpandresy. Mofinaina vakina tamintsika teo, Salamo 3:30, ny 5:20. Salamo, ho fideran'Andriamanitra mpitondra izao rehetra izao, ary mpiaro ny olona ihany koa. Mpandresy Andriamanitra, koa matahoran'Andriamanitra, manantena ny famindram-pony. Tena fampianarany Baiboly ho an'ny olona mihitsy, ny nanan'ny olona zany tahotra an'Andriamanitra zany. Ny karazan-datsotra rehetra atao amin'ny Baiboly, amin'ny ankapobeny, dia mitarika ny olona hanana izany avokoa, satria zava-dehibe zany eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Tena verimberina imbetsaka koa izany fampianarana izany, atao ny lahatsoratra milaza fahendreny, ny Salamo, ny obolana ohatra, satria amin'izy ireny ny tena fahendrena dia ny fahatahonan'Andriamanitra, ka izay te hoendry dia tsy maintsy manana tahotra an'Andriamanitra. Ity Salamo ity izao dia mitarika ny olona hanana izany mihitsy, ary amony izany koa dia lazainy fa hitan'Andriamanitra izay ataon'ny olona, na manatahotra azy izy, na tsy miraharaha azy akory. Ka noho izany, anampy ireny olona ireny Andriamanitra. Anampy ireny olona ireny Andriamanitra. Ambaram-panao Salama nefa fa tsy alamaina akory izay manatahotra azy, satria hitan'Andriamanitra izay manao izany, ary arovany amin'ny asany ratsy. Hotsonjoviny hatrany ny lalany, manoloana izay mety ho fakam-panahy sy izay zava-doza mety manjohy ity amin'ny tany feno faharatsiny ity. Ny teny ilazan'ny mpanao Salamo zany dia ny hoe famonjena sy hampingatsika izy. Izany hoe aro sy toky manoloana ny zavatra rehetra mety hitranga Andriamanitra. Ry havana malala, eo amin'ny fiainanao, matahoran'Andriamanitra, manantena ny famindram-pony, fa hanampy ianao izy. Teo n'Andriamanitra iray voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao no mofinaina nomenao anay izay mananatra mba hatahotra anao Andriamanitra izay, ary anantena ny famindram-ponao, fa manampy ny olona manao toy izany ianao. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ny ankonana kristianina tsiraray, mba hanaiky ny fitondranao Andriamanitra, fa hazona ny famonjeny zany, ary iainana ny tenao Andriamanitra mba hasoa, ary hiveloman'ny finoana fampandresy ianao. Tompo, sitrandro marary, komenao fanantenana amin'ny fanasitranana, mpanasitrana maindrindra mantsy ianao, ko toanina safitsabona. Ampiresy Tompo ireo azony manjo, fonjeo ireo mareo soikolona ireo sahirana. Atao io ny fiazakazanay amin'ny tiany indray, eo ambany fitantananao, ko tanterao Tompo izay mahasoa ny mpanomponao tsiraray, noho ny asan'ny fananao masina dia avotony firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy sy mpanasitrana anay, lefa nampiomina anay koa hivavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isany finoana ny itsodrano atolotra anao amin'anaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona, faoka ny fihavana sy ny fona ambany fisaorana, nentinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra,
ary ny fiadan'andriamanitra zay moatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.